Ny eritreritra azo zahay hoe anokatra n'ilay session a dia manoloana ny etraketraka sy ny ambolehitra dia ny endry motivoky ny angavy dia ny angavy aloha ny filoha io rakotomonto Jean Max zay voafidy 100 isanjato ny angavy a izy hoe miangavy ianao milelapala dia ianao ranabavy za mba miakatra endy miangavy milelapala dia mifona aminao a aza miakatra eny ianao fa manjary sao de misy mesure sécuritaire atao anao tsy ny mesure sécuritaire tompoko no atahorako satria sy olombavam-bahoaka salamy aho ary manana an'izany fierovana zany zahay immunité amin'izao session izao fa kosa noho ny maha fitandrovako hoy amin'ny lalàna satria ny haute cour constitutionnel izay nanganaovako fangatahana mbola tsy namaly ary zay ny lalàna hoe nananao anin'ireo koro iny ianao a tsy misaka anandreo tsy anao ambolehitra ao la izy tsy afaka hanao passation ahko raha tsy heno ny valiteny ny haute cour constitutionnel ary ny règlement intérieur io zay ipetrahan'zareo ny tsy ara-dalàny satria izy io a ny reformulena dia mbola averina any amin'ny ACC indray mandeha.